Ampitiavana hatrany no handrosoana ao an-tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Mbola ny tsiokan'ny ala izay hatrany aloha no mamaritra ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara, indrindra ho antsika any amin'iny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Vokatr'izany dia somary mafimafy ihany koa ny fitsoky ny rivotra aloha any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny ka dia tokony mailo hatrany isika mpampiasa ny ranomasina. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny moa dia hisy ny zavona vao maraina fa hisava ihany izany rehefa misandrasandratr'andro ary hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Maninona moa raha jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina izay? Azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo aty. Maloka kosa ny andro any amin'iny faritra Atsinanana, faritry Vatovavy Fitovinany ary mipaka hatrany Mananjary any. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany hoy aho teo dia hisy ny zavona ny vao maraina. Torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania, ny faritra Haute Matsiatra, faritra Anosy sy Androy ary ny Ny faritra atsimo atsinanana dia hisy ny zavona vao maraina fa misava miandalana eny ihany izany rehefa misandrasandratrandro ary hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny any amin'ny faritra sisa rehetra kosa dia saika andrahona vitsy ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'ny manodidina ny Analanjirofo sy ny faritr'i Sava iny, torak'izay ihany koa any amin'ny manodidina ny faritr'i Diana iny. Maloka kosa ny andro ho antsika any amin'iny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. ny faritry Vatovavy Fitovinany, ny faritra Atsimo Atsinanana ary ao mipaka hatrany amin'ny Taolagnaro any mihitsy. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany ihany koa dia ho vinavinaina ho maloka ny andro. Ny faritra sisa rehetra moa dia saika hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha toa ianao hisafidy akanjo hanaovana ho amin'ny rahampitso dia toy izao ny maripana mifanaraka amin'izay. 9 degré celsius izao any Vakinankaratra, manodidina eo amin'ny 13 degré celsius eo kosa ny eto amin'ny faritra Antananarivo sy Fianarantsoa. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any Mahajanga any aloha no mafana ny andro satria mananika hatrany amin'ny 32 degré celsius mihitsy. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo. Morontsiraka atsinanana izao raha jerentsika dia eo amin'ny 23 degré ka hatramin'ny 28 degré celsius eo. Raha manodidina eo amin'ny 28 degré ka hatramin'ny 32 degré celsius eo kosa ny any amin'iny Morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha toa ka andeha hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara fa toy izao ny mety ho toetry ny andro. Hafana tanteraka aloha ny any Paris any ary hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro, torak'izay ihany koa any Milan sy Johannesburg. Andrahona kosa izany ho an'i Nairobi, Bangkok kosa dia hahazo orana rahan-kotroka. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia hibaliaka tanteraka aloha Ingabe-masoandro any La Réunion any, torak'izay ihany koa ho an'i Maurice. Hisitraka orana malefaka kosa ho an'i Comores sy Seychelles. Izay ihany koa no azo natolotra aloha tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!